Patsa kobakoba za tsy tete. Voilà. Hainao iha hein? Le miadana izy raha ilanao iaby iaby amiko tsy maintsy azonao. Kanao rasta, voloko tsy misy toy va le tianao ovao zaho. Zaho tsy amboa. Ah, hainao koa iha zanjy na même ny kihisanao volon-dohanao reo ty, iha tiako avao. Mahita raha nabo ao. Fa ty raha mampalahelo ahy henaniky io, iha tsy manaky soria DHL. Anniversaire valiny le 6 novembre, hamaray. Franck DHL na raha valo io sy ro tsy ho hainao. Ah, zay tokony ampitovizina amin'ny Franck koa. Iha le tsy soria Ino anareo zay lity io? Anovo labiera koa. Ah, fa tsy atao toa gasy koa. Fa nentenao ahy henany zao mpino toa gasy sa mpino labiera? Tsy haiko moa koa fa ia va sa ia misy ampelety io kely tsy mino toa gasy io. Zaho tay koa nentenao mpino toa gasy io amin'ny vola fahatany io. Ty tsako ambany ety ny lohanao ty. Ao fa lako raha zay. Ia manko masiaky ia. Ndany ialao any. Pourquoi? Reny hitanao reny. Zaho masiaka aho, tsy volanako, zaho tsy mahay mamaho. Alay mamonto ao zahay. Vita zay ly. Tohizo amizay Hitanao amizay? Moi et toi, mifankatia manjamaty. Je t'aime que je t'aime nao aho. Nefa tamy anniversaire nao ony za tsy narahaba ahy raha tsy mba kimare avao. Fa ireranao kelikely avao refa tsy tokony ampolo fa njao fantany mba tsy hamangoko anao. Azonao mamany? Zaho anie tovolahy biby, iha ampela soa biby, tsika aho mifankatia. Tsy hitako anie je t'aime nao je t'aime ko. Tsy raha nicommandinao rety. Ty va mafana sa manintsy? Ah, mafana koa. Alao andia tsisy ilà koa. Jiano fa tsy hitanao tolo hameanao azy. Ah, ia koa lity tsy azoko mariny. Jirama koa matimaty avao, délestage manjeka amy tanà toy. Aha, tsy ahoako. Lasa amy Jirama. Raha ty nino ke eo. Zay, lasa niha. Zaho tsy ho nino. Tsika rô tsy saraky. Tsy saraky tsika rô mamany. Eto koa zao faly miarahaba anao Sanjany Franck DHL amy anniversaire anao le 6 hamara io. Enga anie mba hitombo androm-piainana iha koa mbela. Hoio hoio koa ka halino ty hainay amy hamaray. Hainao koa Franck DHL, valinao hiarahaba anao amy anniversaire nao hamaray io. Donc zao koa hiarahaba anao. Bon anniversaire koa iha. Iha anie olo soa olo maty fa valiko ty tsy raha mahay hoe anniversaire rasta njao nefa i tsy miarahaba. Fena de zay ka halinao ty cadeau. Miala zao zay rasy ty. Ty meloko ilaginy tonga de falifaly azafady comédie io tsy atao ampi.